Andro inona ary anio e? No indreo mitondra boky sy manao madiodio ireo mpandeha rehetra rehetra sy mponina an-tanàna. Tsika kosa mandrorehitra rovi-damba mihanahana. Krismasy anio Razandry, mavo masonao izany ka efa tsy tafandry mandry hahatonga ny androany. Ndeha hivavaka ny olona e, ndeha hidera ilay mpitaha fa tafita tamin'ny tolona ka mibebaka am-panahy. Krismasy hoy ianao? Krismasy ahoana ange? Fisehoana tamin'ny vao sa firava-dehibe? Tsia Razandry a, diso ianao. Tsy izany velively, tsy lalao no atao vaovao fa koranan'ny anjely. Ka izao tontolo izao, samy tohoka tantely, fa nateraka ho anao ilay Jesosy zazakely. Tena tsy azoko azavao, zazakely nge niteraka ka someby toy izao, na niosa na nireraka, he irony ange tazamo e, efa antitra izay tsy izy. Ny hatsembohana toa rano mitaritarika ny ankizy. Fa indrindra hoa Razandry, teraka mba ho antsika, ilay mpamonjy tena andry, hiantso ny olo-mangatsiaka. Sy hikaroka ny very, dia ireo fanahy mirenireny no tadiaviny tsy an-tery. Taiza hoe no naterahany? Isika ve mba raisiny any? Sa mahantra ka vahany tsy mahazo mba makany? Nefa izao mba te hahita izay ilay zazakely izay. Raha akaiky mety ho hita handao mba hilomay. N'iza n'iza tsy voarara na voasakana tsy ho aminy. Fa etsy ange no hitsara e! Raha tahina ianao te ho aminy, tsy ny fahantrana akory no tsy tiany na havahany. Fa ny kamboty sy ny ory toa antsika sombinaina no tadiaviny indrindra. Koa tsy andao isika hamindra. Teraka aiza lavitra eto? Eny an-dalana tohizana ny resadresantsika teny. Sa zoky kosa efa vita? Ho any isika fa za maika e! Saingy izao ry zandry tiana, raha esorina ny faka dia ho lo ilay fitsiriana. Izao no tiako ambara anao. Tsy aiza izy ho any teraka fa ao anatintsika ao, ao ny ainy no manerana. Ao anatintsika ahoana? Aiza ny itoerany ao? Sao dia teniteny foana zaka bobo ambaranao? Tsy razandry fa izao a! Teraka ao tokoa ilay zaza. Tsy izy vatana toa anao a! Na amin'ny endrika mazava, f'izy ilay fanahy tonga honina ao am-po madio, ka tsy lainga na somonga fa io hatratranao io. Hatratrako aiza anefa no tsy hitako izay tarany sa avelo tsy miantefa ary iza ange no anarany? Manoela no anarany, Andriamanitra mahery, ilay fanahy no ambarany, izay mino azy tsy ho very. Diovy anio ny fontsika, hivantanany avy hatrany, ka aza avela hangatsiaka, omeo azy hafarana. Tonga izy tsy amin-tahotra. Mba hamonjy ny mpanota, tsy tiany ny miahotrahotra na koa misotasota, ny toa antsika no tadiaviny, ondry kely ny malala, n'iza n'iza dia toaviny rehefa tsy mifankahala. Eto amiko i Jesosy, vonona aho raha zoky havako, na dia hoe komôsimôsy, mba hamoha ny fitiavako, sao izy ka mba mety hanavotra ny fahantrako, fa amin'ny andro rehetra fety dia izy ihany no hombako. Tsy ny andro fety ihany an! Fa ny fiainana rehetra, raha matoky azy hatrany, dia tsy avelany hanjoretra, fa tantanany avokoa, tiany zaza izy manko. Ka adiovo an ny fo, fa aza asiana fakofako, na kamboty sy mahantra, fadiranovana aza isika, izy Tompo be fiantra, miaro antsika tsy hipiaka. Tena vonona Razoky a! Hampiditra azy ato am-poko, manantena koa ho voky ny fitiavany voalohany. Fa hono hoa e! Mba ho aiza ary ireny olona ireny, na salama na marary, mivikoviko ombeny ombeny? Ao am-po miteraka izy, nefa kosa ho fiderana, na lehibe na ny ankizy dia miara-mikorana sy miaraka mivavaka any an-trano fiangonana, ho fahatsiarovana miavaka ilay fahaterahana iombonana, sy mangata-pamelana amin'ny ratsy izay natao, hampadio ilay fikasana hivantanany aminao. K'inona ary no andrasana e? Tsy andanantsika any. Ny andro ity miha lasana sao dia diso toerana any. Sa atao fo ihany dia vita ny fiderana azy izany? Any fisehoana no hita, nefa izao kosa indray, andao any hitalaho sy hahafantaranao ny aminy, dia ho fantatrao ny tao sy ny volotera maminy. Fa hazavain'ny mpitandrina hazavain'ny mpitandrina ny momba azy rehetrarehetra, dia ho azonao an-kandrina, atao am-po mba hitoetra. Faly aho, tena faly. Ndao hiainga ary isika e! Sao ny fiainako omaly mbola mety hibaliaka. Faly aho sady tretra, rehefa vonona ianao handray fiainam-baovao. Kely tsy hiomana ary aloha handohalika hivavaka, ho feno azy ny ao am-po, azy irery tsy ankanavaka. Avia ry Dina ry Jesosy, ato anatinay manjaka, ny fo fanahinay indaosy hazavao ahitra, omenao fo madio fa voaomana ho Anao, koa tongava Ianao anio ao anatinay ao. Fantatrao ny aminay, be tiana ho tenenina, nefa kosa Ianao Ray mahalala izay afenina, koa avia manampia reto ondry kelinao, aza avelanao ania fa ambino izay atao. Amen.